Eo amin'ny tontolo ny fampianarana izay ihany sy mpianatra miisa efapolo mianadahy izay nahazo ny maripahaizana DTS sy ny lisansa avy ao amin'ny sekoly afako no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'n'ity androany ity. Ny salotra ny anarana hoe kiady mohy ireto indray mihira ireto. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ny andiana mpianatra misalotra ny anarana hoe kiady ao amin'ny sekoly afako na ny activité pour la facilitation de la compréhension etsibeo rirka. Mpianatra efapolo mianadahy araka izany no nahazo ny maripahaizana DTS na bac plus 2 sy ny lisansa ny tamin'ny androany. Fampianarana mahakasika ny fitantanana, conception et maintenance informatique, gestion et management ary koa ny génie logiciel et administration des bases de données. Ireo no lalam-pampiofanana arahina ao amin'ny afako. Ny diplôme moa izany efa 25e anniversaire moa izany zao dia misy izany ny agrément azo avy amin'ny ministère de l'enseignement supérieur dia misy ny équivalence forte izany a izay ananana amin'ny diplôme ary ny mpianatra izay mivoaka izany dia misy sasany hoe mbola tsy vita ny fianarana dia efa mahita asa ao sasany izany dia efa miasa no misy maromaro ihany sady mianatra izany a dia ao moa sasany izany hoe vita ny fianarana dia mitady asa dia sasany tonga dia mahita asa sasany mbola mijery zay amin'ny arakaraka izay fandehana iny izany. Ny ampiavaka ny sekoly moa izany a dia raha voasokra izy tamin'ny voalohany mino fa isan'ny association voalohany izany a izay hoe nampianatra ny informatika fotsiny tamin'izay fotoana izay ary tamin'ny fotoana ary moa izany mbola sarotsarotra resaka informatika tamin'ny 1987 dia betsaka ireo mpianatra izay nanana lisansy maîtrise teny akatsy ohatra no mianatra raty efa misy marobe izy ireo amin'ny orinasa izany a ary ny zavatra izay ataona eto izany dia fandraika amin'ny zava-misy a eny orinasa. Tany amin'ny taona 2025 no nanomboka ny sokatra ny sekoly afako ary fikambanana manokana momba ny fampiofanana ny informatika no nanomboan'izy ireo. Tamin'izany fotoan'izany dia sarotra dia sarotra hoy ireo tompony andraikitra ny fampianarana ny informatika ho an'ireo mpianatra. Nanomboka teo hatramin'izao moa dia efa mahatratra 3 mahery ireo mpianatra efa nivoaka tao amin'ny sekoly ary efa maro amin'izy ireo no efa eny anivon'ny sehatry ny asa samihafa.